izy zavatra isitona masonao tsony amin'i Jesosy. Amen. Aoka ny masonao hitodika makany amin'i Jesosy rehetrany. Manasanao hitsangana amin'izao fotoana izao raha sitraka ao andeha antsika mivoninahitra an Jesosy. Fafaka tsika ary. Raha amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zahay. Ny amin'ity maraimba vaovao izay menao anay ity Andriamanitra. Nomenao toerana mahafinaritra indray izay Andriamanitra androany. Afaka ahafahanay Andriamanitra mitodika sy mampitodika ny fonay makany aminao. Dia misaotra anao izay Jesosy satria isan'andro ianao Andriamanitra dia manao lalana mahagaga eo amin'ny fiainanay isan'andro. Vao mifoha maraina izay Andriamanitra dia efa hitanao hatramin'ny hariva, efa hitanao hatramin'ny alina, efa hitanao hatramin'ny antsipriana, hatramin'ny segondra kely amin'ny anaranao Jesosy. Aoka ny fanainao masina Andriamanitra no hitantananay mandrakariva ary izay dia andeha hampankatoavana amin'ny fotoana rehetra ny amin'ny fanarahan-dianao Kristy. Satria ny antom-pisinay Jesosy Kristy, ny tena antom-pisinay Andriamanitra dia isaky ny mihetsika izahay dia aoka ho hita fa mideranao Andriamanitra. Isaky ny manao zavatra izahay dia aoka hita fa afaka hanomezam-boninahitra ny anaranao Jesosy Kristy. Aleluia. Aoka ny fonay Andriamanitra anaiky ny fahalebiazanao, ny teny izay hitarihanao any tsiraray avy amin'ny anaranao Jesosy, ny teny rehetra, ny hetsika rehetra sy izay rehetra atao dia aoka ianao no hita Jesosy. Asandratray ny tananay Andriamanitra satria ianao no Andriamanitra mandrakizay. Ary reharehanay ianao Jesosy Kristy. Tsy homenatra izahay Andriamanitra anambara fa ianao ny tomponay sy mpamonjy anay. Tsy homenatra izahay Andriamanitra hamoaka amin'ny vavanay fa ny antom-pisinay dia ianao Andriamanitra. Tsy ho an'ny tenanay, tsy ho an'ny hafa, tsy ho an'ny ankohonana, tsy ho an'ny tokantrano, tsy ho an'ny asa. Jesosy, ny antom-pisinay voalohany dia ianao Kristy irery ihany. Dia androany Andriamanitra tahaka ny siny hoentina miverina eo amin'ny loharano izay tsiraray avy. Tsy mody makany amin'ny tokantrano raha tsy ao anatin'ny fahafenon'ny rano anatin'ny tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy, sokafanay ny fonay androany. Aleluia. Dao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Sokafa ny fonao dia teny mihitsy Tompo feno indray androany. Aoka tsy haly eto amin'ity toerana ity Andriamanitra raha tsy efa feno ny fanahinao. Aoka tsy haly eto Andriamanitra raha tsy efa voahovanao ny foko. Aoka tsy haly eto Andriamanitra raha tsy efa nampanekeko anao ny momba ahy rehetra. Asa anaty vavaka ao androany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy. Tia Andriamanitra manaiky, mampanaiky, miaiky, tanteraka. Jesosy io. Fa ianao ny tompo sy mpamonjy ny fiainako. Ianao no afaka hanafaka. Ianao no afaka hanangana. Tanteraho amiko mihitsy ny teninao Andriamanitra izay milaza hoe raha ny zanakanao afaka anareo dia afaka tokoa ianareo. Jesosy olona afaka izahay. Efa nafahan'ny fitiavanao izay Andriamanitra. Amin'ny anaranao mpanjaka masina mandrakizay. Ataovy amin'ny araka izay tianao Andriamanitra. Ataovy amin'ny araka izay ao am-ponao Andriamanitra. Ianao no antom-pisinay Jesosy. Mandrakizay. Amen. Amen. Dao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy ihany. Dia toroa ny fiadanan'ny Tompo amin'ny olo akaikinao androany ampifaliana teny mihitsy hoe fiadanan'i Jesosy ho aminao. Na ny zokinao na ny zandrinao dia teny mihitsy hoe ianao mihitsy izany. Halleluia. Tsy ohatran'ilay niteneniko tany an-trano ty fa zao amin'ny teny hoe fiadanan'ny Tompo aminao manokana indray. Amen. Salamo fahazato mivakintsika andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Vakintsika ampifaliana sy ady ampitsikitsikiana amin'ny fo tena mirehitra ho an'i Jesosy. Misy olona manana fo mirehitra ho an'i Jesosy ve ato? Amen. Salamo fahazato andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Izay vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe miobio an'i Jehovah ary tany rehetra. Manompo an'i Jehovah ny fifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo mivava hadiny amin'ny fisaorana ary eo akianjany amin'ny fiderana. Misaora azy, mankalazany anarany fa tsara Jehovah mandrakizay ny famindram-pony ary miatra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinana. Amen. Amen. Dao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Alleluia. Alleluia. Mbola toizantsika ihany tehaka ho an'i Jesosy. Fo falifaly no anompontsika sy dia rahantsika azy eto indray androany. Amen. Alleluia. Aoka tena rehefa tena te hiona amin'Andriamanitra tsika dia manana an'izay fo mangetaheta izay ary fo feno fankasitrahana indrindra ny amin'ny zavatra efa nataon'i Jesosy antsika. Amen. Aza mieritreritra mihitsy hoe mbola tsy nanao zavatra tao amin'ny fiainako Andriamanitra fa ny zavatra tsara indrindra nefa nataony eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Amen. Ankalazan'ny Pasika tsika tsy ho ela intsony tsika dia ankalazan'izany Pasika izany. Fa isan'andro isika raha tiantsika ny foa dia isan'andro isika tokony mahatsapa ny lanjany zavatra nataon'i Jesosy 2 taona lasa foana. Amen. Amen. Dao tsika ara ny atsiaro an'izany indray androany tsika dia efa hiaina sahady an'izany Pasika izany araka ny Salamo 7:50 hoe 5:5 amin'ny anaran'i Jesosy. Nefa izy dia voalefina noho ny fahadisoantsika
sy ny torotoroina no nelontsika. Ny fampijaliana nahazo antsika fihavanana no namelezana azy ary ny diakapoka taminy no nahasitranana antsika. Amen. Jesosy efa nandoa ny vidy no antsika. Jesosy efa nisolo ny tsy marina teo amin'ny hazo fijaliana ho faty ho an'ny olona rehetra, na dia fantany aza fa tsy mendrika izany zanak'olombelona, fa fitiavany antsika izany. Andaontsika androany tena hiteny hoe Jesosy io, ianao tokoa ilay nanome zavatra rehetra ho ahy. Mankasitraka anao amin'ny foky rehetra Jesosy io. Misaotra ny amin'ny ranao, misaotra fa voadio aho, misaotra fa novonjenao aho, misaotra fa avitra noho ny amin'ny ranao Jesosy aho. Nandratra ny tanatsika ny amin'ny Jesosy amin'izany dia amin'ny fotsika rehetra nanaovantsika tiry ity. Alleluia. Taiza nisy ahy Jesosy raha tsy teo ianao, raha tsy namonjy ahy ianao Jesosy ahy. Zaho lay mahantra tsaroko eto izamoao, tena very efa tsambao nanjeny andro laveny ao, ny ota nanalavitray toy ny antsana lehibe, avy ny ampitao no hitanao, tsy navelanao ho very, namboatra lalany anao teo amin'ny tsy azo ale, nafoinao ny lapanao atongai fonenanao, ka teo amin'ny azo voalony trosako, tsy andevony otintsony ao, tonga feny fanantenana, misaotra Jesu no ny ranao, misaotra Jesu voadio ao, misaotra Jesu voavodio, aviana tsy aizinao fenoinao fazava, saotra Jesosy tsika rehetra misoloay tao ampasany mpanota, ny levinatelo andro ianao fa nitsangana indray, karesy ny fahafatesana venona mandraky izay, tonga olo baovao ao no ny rany zandakotra. Hey, saotra Jesu no ny ranao,
avianaty aizinao fenoinao fazava. Hallelujah.